velon-tegnanao zegny akao. Oh! Mbola hitako sôsitro e! Ok, aza ariagna baba fô. Ok, merci e, hanoa azoko anao ô! Ah, misy izy ty a, mbola asiantsika sômasôma avy eo, asia raiky avy akeo malaky kely ndray zay hagnano sôma. Atsika zany samasama hely resaka faritra Ambatosoa le koragna a! Raiky tsisy fagnontaniana sarotro mora mikasika fagnontaniana malôha zegny le mety amintsika ande. Prefecture aiza aiza fo. Mora e! Tsika jiaby sady zanatany ny fokontany Marantsitry. Ya, ny lalana dia mamaly fagnontaniana. Ampisoandrana. Fagnontaniana antsika teo igny, aiza aiza amin'ny fokontany Marantsitry misy ny biraon'ny. Agny zegny dia misy ny fanolorana. Hopitaly Magnarapendriky, Bazary vao. Zegny le azon'olona e! Bazary be fa tsy bazary vao. Ya, bazary be zegny dia nasiagna, misy ny bazary be, misy ny terrain municipal, Arapenitra, ny hopitaly. Tonga soa eto Andragnahary antsika satria namia-Jagnahary andro tsara. Andriamanitra. Ary nametraka fanamby isika. Farany, isaorantsika ny filoham-pirenena izay mamangy antsika ao. Mihetsiketsika amin'izay ah! Ewa! Zay! Igny zahay vahoaka jiaby tonga mitsaina anao président. Eto antsika ny anamaraigny. Anao Andriamatoa Filoha sy ny delegasiona izay taritinao. Tonga soamantsara eto amintsika zareo ô! Re zay vahoaka sompisomby ny président e! Mbola le mitsaina anao fô io. Mbola ho hita raha fotry ny ampikazy andehananao agnatin'ny faritra Ambatosoa ato iniany tsy amarena. Ya. Dia tsy navela miresaka dia atolotra am-panajana ho an'ny Monsieur le Vice Président ny koragna. Misaotra an-dragnahary antsika satria namian-jagnahary andro tsara. Andriamatoa Filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara, Andriamatoa Praiminisitra, ianareo mambran'ny governemanta antsika jiaby, olo manan-kaja maro, parlemantera sy ny sisa sy ny sisa, antsika ben'ny tanàna, vahoakan'Ambatosoa jiaby, vahoakan'i Maroantsetra, mbola tsara antsika jiaby e! Amin-karavoana, amin-kafaliana no handraisanay anao eto amin'ny renivohitry ny faritra Ambatosoa Andriamatoa Filoha. Ela no nagnomagnanay fa tongavanao eto ka raha tonga eto anao niany Andriamatoa Filoha isaoramenaka ho zay eto Maroantsetra arabena tonga soa asio bravo mafy Andriamatoa Filoha eto Maroantsetra. Mirary soa anao Andriamatoa Filoha. Mahavita antsakany sy andavana ny lanonana maro samihafa izay ataontsika eto anatin'ny faritra Ambatosoa. Ary roa andro be izao tsika eto, midika izany fa tianao, marikitry fonao zahay aty amin'ny faritra Ambatosoa ka dia magnanaova séjour finaratra eto amin'ny Ambatosoa Andriamatoa Filoha. Misaotra tompokolahy, mankasitraka tompokovavy. Ya, sarantsika ny ray aman-drenintsika nitondra izay teny sy reniantsoa ho an'ny fandraisana ny ray aman-dreny dia ny filoha hajaina filohan'ny Repoblika. Dia manainga anao ampanajana Monsieur le Président hikoragna amin'ny vahoakan'i Maroantsetra izay tonga amin'ny anao eto amin'izao fotoana izao. Bravo ho anazy! Ry vahoakan'i Maroantsetra mbola tsara tsika jiaby e! Tena ao anatin'ny hafaliana tanteraka no ahatongavako eto Maroantsetra androany. Ny antony dia izao, tonga taty aho tamin'ny andron'ny fampielezan-kevitra. Maro ny zavatra nangatahanareo ary nametraka fanamby isika, fanamby telo be izao no napetratsika sy hotanterahantsika mandritra an'izao fandalovako aty izao. Ny voalohany dia nangataka ianareo teto hoe, teto Maroantsetra hoe mba omeo faritra izahay Monsieur le Président. Satria teo aloha nareo mbola niaraka tamin'ny Analanjirofo. Makany Analanjirofo ny manao taratasy. Makany Analanjirofo ny mandoa hetra. Mankany Analanjirofo no mitsabo tena. Dia hoy aho hoe andraso fa hitondra soa anareo aho. Dia nomeko ary notanterahana ny fanomezana faritra Ambatosoa anareo aho ary nahazo an'izany faritra izany nareo ankehitriny tompolahy tompovavy. Ny dikan'izany, tsy mankany Analanjirofo intsony manao taratasy, tsy mankany Andalanjirofo intsony ny mandoa hetra, Fa indrindra indrindra ny fanamby faharoa, tsy makany Analanjirofo intsony nareo aho mitsabo tena, fa nametraka ny fanamby isika ary izay no tena mahafaly anah tonga eto androany satria hitokana ny hopitaly manara-penitra izay farak'izay raitra indrindra napetraka amin'ny faritra satria ny hopitaly manara-penitra eto aminareo Mahasaro-dalana ny aty no nahadino anareo hatramin'izay a, dia nasiantsika scanner efa mipetraka ao a, ary tokony Amentsika bravo mafy. Ny faharoa tsy adino ihany koa ny taloha fahatelo satria hitokana ihany koa tsika ny kianja manara-penitra izay hitsora-jofo ary hiakiray faly ao anatin'izany. Izay no teneniko hoe matetika ny olona rehefa misy fampielezan-kevitra no tonga aty fa za dia miporofoko fa tena ato am-poko ianareo satria nareo ihany koa ny anisan'ny tena nitia nifidy ahy ary zay ihany koa ny atongavako aty hanasoa anareo aho, hitondra soa anareo aho ary hanampy anareo vahoaka teto Madagasikara. Raha ny zavatra hotokanana, raha ny zavatra omena. dia tsy ho vitantsika ao anatin'ny 2 andro. Satria hitanareo fa zay io zao eto, tonga eto aloha zay. Zay nanitsaka ny tany Maroantsetra. Fa izao dia izao ihany izahay rehefa avy manao ny tetikasa ara-tsosialy, avy eo tonga dia andeha ho any Mananara. Ho any Mananara izay satria hitokana ihany koa ny parc solaire lehibe izay entina hanomezana herinaratra. Tsika eto eto Maroantsetra aloha dia anisan'ny sambatra satria misy barrage hydroélectrique eto ary tsy misedra ny olana jiro izay iainan'ny faritra hafa tsika. Fa ny havantsika ao Mananara mbola misedra amin'ny fatapatapahan-jiro fa manomboka androany tsisy jiro tapaka intsony koa satria hotokanana androany ny parc solaire ao. Abentsika bravo zareo Mananara e! Ka dia mbola hiaraka isika. Izany hoe teto taloha rehefa tonga ny mpitondra fanjakana izany manao kabary dia mandeha. Fa za kosa tsy manao kabary fa tonga aloha za miarahaba aminareo ary mbola hiaraka aminareo eto aho mandritra ny 2 andro ary maromaro ny iarahantsika ary tena ho soa sy ho tsara ny zavatra rehetra rehetra ho ataontsika. Fa dia misaotra tompokolahy, mankatelina tompovavy. Eto amin'ny distrikan'i Maroantsetra faritra Ambatosoa. Arahabaina tonga soa ianao Andriamatoa Filohan'ny Repoblika de Madagasikara. Izay entintsika eto manoloana antsika eto. Avoavoany karnetsika jiaby. Andriamatoa Filohan'ny Repoblika de Madagasikara izay hitantsika. Tonga eto amintsika eto amin'ny distrikan'i Maroantsetra faritra Ambatosoa. Miara-mahofahofa tany antsika rehetra miaraka amin'ny quartier rehetra. Tsy mijanona tsika mamofahofa tanana. Andriamatoa Filohan'ny Repoblika de Madagasikara izay hitantsika tonga eto amin'ny distrikan'i Maroantsetra faritra Ambatosoa. Arahabaina tonga soa ianao Andriamatoa Filohan'ny Repoblika de Madagasikara izay tonga eto amin'ny distrikan'i Maroantsetra faritra Ambatosoa izay rahantsika bravo mafy be! Miaraka amin'izany koa Andriamatoa Praiminisitra lehiben'ny governemanta sy delegasiona mafonja izay miaraka aminy, omentsika bravo mafy be koa! Ela ny ela, tonga eto amintsika amin'ny distrikan'i Maroantsetra faritra Ambatosoa, Andriamatoa Filohan'ny Repoblika de Madagasikara sy miaraka amin'ny delegasiona mafonja izay hitantsika eto. Faly miarahaba anao izahay eto amin'ny distrikan'i Maroantsetra faritra Andriama faritra Ambatosoa izay iarahanay faly mahita anao tonga eto ary efa miandrandra ny vaovao izay hoentinao eto Andriamatoa Filoha. Efa tegna liagna dia liagna tokoa ny vahoakan'ny Maroantsetra izay mahita anao eto ary faly mahita anao eto. Asiantsika bravo mafy be amin'ny hafaliam-pontsika jiaby. Ka ny fandaharam-potoanantsika eto niany moa zany dia Manana ben'ny tanàna tsika eto amin'ny distrikan'i Maroantsetra, kaominina ambonivohitra. Dia Andriamatoa ben'ny tanàna no ampandraisintsika fivolagnana voalohany eto. Dia manainga anao am-panajana Andriamatoa ben'ny tanàna handray fivolagnana eto. Ya, mbola tsara antsika. Andriamatoa Filohan'ny Repoblika izay tonga eto. Andriamatoa Premier Ministre lehiben'ny governemanta sy Ramatoa Minisitry ny Mponina. Andriamatoa Filoha lefitry ny Antenimierandoholona izay misahan'ny tapany avaratra. Andriamatoa Député de Madagasikara. izay voafidy teto Maroantsetra, nareo delegasiona izay niara-dia avy any tonga eto manamboninahitra, sokajiny misy antsika tsiraikaraiky. Antsika ben'ny tanàna izay tonga eto magnatrika, ben'ny tanàna izay mandrafitry ny faritra Ambatosoa, distrikan'i Maroantsetra. Antsika jiaby tonga eto tompoko lahy sy tompoko vavy, mbola tsara antsika e! Faly sa tsy faly? Atsangana tanana marik'izay fafaliana antsika izay tompoko lahy sy tompoko vavy. Miarahaba anao Andriamatoa Filoha sy Andriamatoa Ministra, Premier Ministre izay tonga eto. Faly izay eto Maroantsetra Andriamatoa Filoha. Ary ankafaliana no andraisana. Andraisanay vahoaka ny Maroantsetra, ny ben'ny tanànan'i Maroantsetra sy ireto ben'ny tanàna namana eto amin'ny andron'ny andro ity satria tonga eto ny vahoaka agnatin'ny 17 ny fokontany tonga miatrika anao Andriamatoa Filoha te hahita ary faly ankafaliana no andraisanay anao tompokolahy sy tompokovavy. Isaorana ny Andriamanitra satria telo volana izay Andriamatoa Filoha, 90 andro maraintsena tsy nahita andro maina. Fa tonga anao Andriamatoa Filoha, tena miaiky anao izay Andriamatoa Filoha fa nibaliaka ny masoandro anao ilay mpanazava izay Andriamatoa Filoha. Tsy namaigny vary zahay tagnatin'izay telo volana nanomboka tamin'ny volana Mai hatramin'ny andron'ny anty io na vary hohaniny tsy nisy satria tsy maigny, tsisy fotoana nanapasam-bary zahay taketo. Fa amin'ny andron'ny anty sady nibaliaka ny masoandro no nitondrasanao voan-dalana zahay eo ka mankasitraka mankatelina aminao Andriamatoa Filoha. Matatera matetika fa tegna fotoana ilanay azy ireto zavatra noentinao voan-dalana na dia mbola Ho resahina eto fa amin'ny maha ben'ny tanàna izay dia mitondra fisaorana mitafotafo ho an'Andria jiaby amin'izao fagnomezana satria fotoanan'ny asa orca ka zay amin'ity amin'ny andro ke io dia fotoanan tsara ilaneo vary sy tosika ho anay mpamboly aty Maroantsetry ny andro izao ka neverinay fa tsy ho adignanay Andriamatoa Filoha izao fitiavanao ny faritr'i Maroantsetra indrindra indrindra ny distrikan'i Maroantsetra amin'izao andron'ny any ity. Manaraka izay Andriamatoa Filoha, raha nandeha par terre anao avy tagny sy Andriamatoa Premier Ministre dia mety nahita tsara ny lalana eto Maroantsetra. Ny fangatahana Andriamatoa Filoha dia ny fitaovana hoentin'ny commune, ny camion benne mba ahafahanay magnarina ny lalana eto an-tampon-tanànan'i Maroantsetra, indrindra indrindra ny hagnamboarana ny lalana eto an-tampon-tanàna fa tegna sahira raha vao mikoragna i Maroantsetry dia lalana ny azom-bavanay jiaby voalohany ary mampangetaheta zahay hoa aty Maroantsetry tompoko lahy sy tompoko vavy amiantsika bravo mafy be zay. Maminay anao monsieur le président ary anao rehefa tonga eto Maroantsetra angamba eto ny tany tegna mpankafy anao mankaty anao miaraka aminao mandrakizay zay Andriamatoa Filoha. Ary eto dia mitondra teny fisaorana satria vao tsy ela zay hoa dia nahazo ny faritry Ambatosoa zahay dia amin'ny agnaran'ny ben'ny tanàna jiaby satria za moa ny filohan'ny fikambanan'ny ben'ny tanàna eto amin'ny distrikan'i Maroantsetra dia mankasitraka mankatelina koa amin'ny fametrahana ny préfet ny Ambatosoa ka miandrahandra ny tohiny zaheo amin'ny fahatongavanao zao Andriamatoa Filoha. Misaotra tompokolahy, mankasitraka tompokovavy. Tsy nataonao ambany zavatra ny tanora sy ny mpanao fanatanjahantena aty amin'ny faritra Ambatosoa koa ankasitrahana anao Andriamatoa Filohan'ny Repoblika. Ity stade manara-penitra ity dia natao. Tsy ho an'ireo mpanao fanatanjahantena ihany fa afaka atao ihany koa andraisana lanonana maromaro eto an-tampon-tanànan'i Maroantsetra. Mahakasika ny Ministeran'ny Tanora sy ny Fanatanjahantena manokana izay tarihako dia faly izahay ary mirehareha manana anao satria tena manana andry iankinana ary manana ray aman-dreny mihaino sy mijery izahay tanora Malagasy. Raha izay fotoana nanomezanao ahy ny fitantanana ny Minisiteran'ny Tanora sy ny Fanatanjahantena izay, ataoko hoe iray taona izay, dia efa tsy antonona intsony amin'ny ratsan-tanako ireo tetikasa tanteraka ho an'ny tanora Malagasy. Koa eto am-pamaranana, Andriamatoa Filohan'ny Repoblika hajaina, fisaorana lehibe no atolotray ho anao, avy amin'ny tanora Malagasy iray manontolo, avy amin'ny tanora zanak'i faritra Ambatosoa, avy amin'ny tanoran'ny Maroantsetra, indrindra indrindra fa ireo mpanao, mpitia sy mpanaraka baolina kitra amin'ny fahazahoan'izy ireo an'ity stade manara-penitra tsara dia tsara ity. Koa anehoanay ny haravoanay Andriamatoa Filoha dia hiteny izahay intelo miantaona hoe Merci Président, Merci Président, Merci Président, Merci Président, Tompokolahy sy Tompokovavy. Isaorantsika Andriamatoa Ministra ny taona izay latelo izay ka raisintsika mitehaka mabe ho fisaorantsika ny Andriamatoa Ministra. Faly antsika sa tsy faly nahazo raha tsara avy amin'ny président? Asia matabataba mafy be ary e! Hitohizantsika hatrany ny fandraisam-pitenenana ka ny handray fitenenana manaraka dia ny filoha lefitry ny Antenimierandoholona izay misahana ny tapany avaratr'i Madagasikara. Koa manasa anao am-panajana Andriamatoa filoha lefitry ny Antenimierandoholona handray fitenenana. Essa tamintsika jiaby asiatsika vokatanana mandeha ary filoha ao ela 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 e atsika jiaby Salta, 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 tsika ino tamin'ny Ambatosoa tamin'ny Ambatosoa ya atsika Andriamatoa Filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara, Andriamatoa Praiminisitra Lehiben'ny Governemanta sy ireo Minisitra miaraka aminao, Ramatoa Lolo Madagasikara, Andriamatoa isany Député de Madagasikara, Andriamatoa Préfet de Région Ambatosoa, Andriamatoa Ben'ny Tanànan'i Maroantsetra sy ireo Ben'ny Tanàna agnatin'ny faritra Ambatosoa, Antsika jiaby manamboninahitra, na sivily na miaramila, ianareo ray aman-dreny tangalamaina, vato nasondrotry ny tany, ianareo mpitondra fivavahana izay tsy mitsahatra mivavaka ho an'ny firenentsika, antsika jiaby vahoaka izay magnatrika eto, tompoko lahy sy tompoko vavy, mbola tsara tsika e! Ataova mafimafy hely mbola tsara. Mbola tsara tsika jiaby. Ataova agnambo tagnana jiaby zay faly mahita an'Andriamatoa Filoha tompokolahy sy tompokovavy. Faly sa tsy faly? Mora loatra zegny eh. Faly sa tsy faly? Aha, mbola tsy ampy. Isa roa telo, faly sa tsy faly? Sady miaraka atao ambony ny tagnana sady atao mafy be, faly sa tsy faly mahita ny président? Andriamatoa Filoha, amin-kafaliana tokoatra no hiarabanay anao indray mandeha tonga eto amin'ny faritra Ambatosoa. Ray aman-dreny lolohavina tampoloha ianao ka dia sarotro aminay atsangerina an'izay a fiarahabana zay. Mankasitraka mankatelina Andriamatoa Filoha amin'ny fitiavana jiaby namienao an'ny faritra Ambatosoa. Misaotra an'i Zagnahary antsika satria noho ny fitahiany nahafahantsika nagnano an'izao lanonana zao. Ary mbola angatahantsika koa Izy no hitantana antsika mandra-parain'ny andro mba tsy ho hisy sampona. Ny zavatra tiako ho porofoina amintsika eto dia tsotra vao. Mila haintsika magnavoka olo araiky tiantsika. Manakory moa atao mizaha olo araiky na tian-tegna na tsy tian-tegna. Ohatra anao manana moto, alana aminao moto-nao soloana bisikilety. Tiany anao sa tsy tianao? A? Tiany sa tsy tiany? Araiky zany zay. Anao nanana bisikilety, anao nanana moto soloana bisikilety dia tsy tianao le olo. Ary avake koa, anao nanana vary dimy gony, avake ndraiky nisoloana gony araiky. Tian'ilay olo anao sa tsy tiany? Karaha tsy mafy zalahy. Anao ka nanana tragno vato Nisoloana tragno riba fa lafo. Tian'ilay aona anao sa tsy tiany? Izao zegny ny raha tiako koragnina amintsika. Tsy misy fitiavana tsy misy porofom-pitiavana. Efa lany daty je t'aime je t'aime tsisy raha tsaboina. Fa président-tsika magnaporofo ny fitiavana antsika. Telo ny zavatra lazaiko eto. Atsika taloha, hopitaly be efa 65 taogno no nisy tamintsika. Nisoloany président hopitaly magnara-penitry farany tsara magneran'i Madagasikara. Tian'ny président antsika sa alany? Atsangana tagnana le mivôla fô tian'ny président antsika. Atsangana tagnana fô le mivôla fô tsy tiany antsika. Zay zany. Faharoa magnaraka an'izay, atsika taloha nisy tribune tranaina be teto ary misy tantara ilay tribune. Tantara tsy dia tsara. Nisy membre ny gouvernement nandalo teto nitotro mba hi tribune ty président. Asain'ny président andeha nitotro zay. Nitotro zay ny président nirodana. Nagnana baraka zahay. Ka nisy tribune tranainy teto. Nisoloan'ny président Tribune kara ity ao. Mety zany sa tsy mety? Tian'ny président sitraka sa tsy tiany? Atsangana tagnana ilay mivôla fô tian'ny président tsy. Atsangana tagnana fô tsy tian'ny président tsy. Maty pompoko avao anao ka manangan-tagnana e! Zay fa mbola aminao lasite. Ambulance maliky anao koa ka manangan-tagnana amin'izay ny ny fahatelo farany dia ity Monsieur le Président. Atsika taloha district ny Marantsika. Atsika key natao préfet ny Marantsika. Mimoemoe aby préfet ndre maregny izegny. Tsangana ela anao monsieur le préfet. Atao bravo mabe monsieur le préfet. Fanontaniana fahatelo. Atsika avy district nivoana préfet. Ny tragno lasite moa fa magnariky zegny. Tian'ny président ve atsika sa tsy tiany? Atsangana tagnana le mivolagna fô tiantsika président. Anay ma sao tafanangana am fanontaniana magnaraka ty fa maty popoko. Atsangana tagnana le mivolagna fa tsy tiantsika président. Za tsy hiala-tsôko e. Ny message tiako ampitaina dia izao, anisan'ny vato misakana ny fampandrosoana ny tsy fahaizan'ny vahoaka misafidy le olo tena tia azy miaro le olo magnano sary tia azy. Ka manomboko niany, fantatratsika ny olo tia antsika, Fantatsika ny olo tsy tiantsika. Ny koragna tsy atao lava fa i président mbola mety. Za ndraiky mbô misy raha mafisiky hely monsieur le président. Zahay eto monsieur le président mipetraka amoron-dranomasina olo jiaby. Misy raha mamparary zahay eto président e. Talôha tsy mijaly na trondro. Rehefa mandeha mivoaka ny an-dranomasina, mahazo trondro daholo ny ankabeazan'ny mpanjono. Fa tagnatin'ny folo taona tato misy ilay orinasa atao hoe Refrigé Pêche magnano misy chalutier na ireo sambo vaventy dia lasa Malaka ilay trondro jiaby agnatin'ny baie d'Antongil aty. Raha ny antontan'isa regninay, 500 tonnes de crevettes. Hitanao koa ny président-tsika fa tsy magnasa zay regninao amin'ny barbeau fa zay fô resy magnano. Zay gn'ahaizanao raha fô marary aminjay. Tiantsika i sambon-daoko io sa tsy tiantsika? Tiantsika sambondoko sa tsy tiantsika? Alana aty sa tsy alana aty? Atsangana tagnana le mivolagna fa tokony alana aty a ny sambondoko ny refrigeré. Zay raiky voalohany Monsieur le Président. Faharoa, Raha mahita tsika efa nanomboka tamin'ny misy olo nandry taketo lahary. Tamin'ny efatra mandrainy efa misy olo niditra taty. Zahay Monsieur le Président raha ny fitiavanao zahay efa tegna tsy mampisalasala zahay. Fô zahay tsy mangaharaha amin'olo tsy tianay. Zahay Président miavono. Olo ka tsy tianay tsy angahoanay raha. Maro sa tsy maro? Fa matoa nangahoanay raha olo tia zahay ary avake azonay antoko fa agnamia zahay. Raha mahita tsika Monsieur le Président, hitanao efa tsy antonony zahay Maroantsetra Monsieur le Président a, le lalana tampon-tanàna le tompoko ô. Fanontaniana. Henoy tsara an! Teny Ekentsika ve ny agnamboarana ny lalana jiaby an-tampon-tanànan'i Maroantsetra? Ekena sa tsy ekena? Zao ary. Ekena! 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 Ok aloha. Isa, roa, telo. Ekena! Mangoty zay Monsieur le Président satria ny vahoakan'Ambatosoa vahoaka fa tegna te handroso ary itongavana eto dia matoky zahay fa mahay mamaly hetahetanay anao. Maro ny raha manjary koragny Monsieur le Président fa anao efa hody. Ka dia faramparana koa zegny ny koragna zay hataoko. Alohan'ny hamaranako azy, za Monsieur le Président, amin'ny voninahitra lehibe anagnanao, za tsy manana fagnomezana mety ho sahaza anao. Fa ny fagnomezana. Mba hagnamezako toky anao Monsieur le Président, ity zah e! Ninao lafa tsy haiko fo zah. Raha misy olo mankaty anao Monsieur le Président, dia itiaviko izy. Fa raha misy olo fahavalonao an, dia fahavalonah koa izy. Farany dia farany, i Besoa Eric dia niaraka taminao nomoaly nitady izay mahasoa ny faritra Ambatosoa. Ka dia magnomey toky anao Andriamatoa Filoha fa raha izay rehetra ataontsika ampandrosoana ny faritra Ambatosoa, ampandrosoana ny firenena Malagasintsika dia direct antsika Andriamatoa Filoha. Ary eto dia mitsor mirary soa anao ho tafaverina soamantsara tsy misy ahiahy eny an-dalana. Raha zahay tsy hamaly ny soa vitanao taminay. Fa Andriamanitry manangarem-be-pahasoavana Andriamatoa Filoha, Andriamatoa Praiminisitra, nareo membre ny gouvernementa no hamaly soa anareo. Zahay aketo fa Monsieur le Président, izy ka misy raha ilanao zahay ao, io vahoakantsika. Zay izy ny vahoakan'Ambatosoa, mankasitraka antsika jiaby ny fagnamia tagnana, mino sy magnantegna za fa tsy ho maty kosehiny agnatin'ny tantaran'i Ambatosoa Izao fitsidihana Andriamatoa Filoha atsika zao ka dia tafandria mahandrava tsika jiaby, misaotra tompokolahy, mankasitraka tompokovavy. Tompokolahy sy tompokovavy, ry vahoakan'i Maroantsetra, mbola tsara tsika jiaby e! Faly aloha nareo sa tsy faly? Dia raha faly ary nareo an, Dia atsangano daholo aloha ny tanantsika rehetra rehetra izay miteny hoe faly tsika androany. Ahoana tokoa moa tsika no tsy ho faly? Za manokana dia mipetraka eto amin'ity seza ity dia manembona zavatra maro aho. Ny voalohany dia tsaroako tsara tamin'ny fampielezan-kevitra tonga teto aho. Ary ny estrade tamin'izany teo ambany teo teto. Dia niteny tamin'i Monsieur le Sénateur aho hoe, Monsieur le Sénateur, ity ve mba tribune eto a Maroantsetra? Tsy mendrika an'izao aho vahoakan'i Maroantsetra. Tsy mendrika zavatra ratsy toy izao fa ho apetratsika ny fanamby ary mba hametraka gradin tribune manaraka ny fenitritsika mba amin'izay rehefa misy ny fihaonana ny vahoaka, rehefa misy ny fetim-pirenena dia mba zavatra tsara, zavatra moderna toy izao no omena ny vahoakan'i Maroantsetra ka tratrantsika mifanamby androany raha faly nareo dia aseho tehaka zorako ny raha Zavatra ohatran'izao no anaovantsika an'ity Maroantsetra ity. Ny antony dia hatramin'izay ianareo lavitry ny fampandrosoana, lavitry ny mason'ny mpitondra, fa soa ihany fa niova ny tantara fa tia ny Président Andry Rajoelina nareo, akaiky ny fony, tiany ary hampandrosoana manokana i Maroantsetra Tompokolahy Tompokolahy. Jerenareo tsara. Ny zavatra rehetra rehetra tsisy tongatonga foana izany. Efa nametraky tsika ny hoe nanontany Monsieur le Sénateur hoe Monsieur le Président rehefa ho avy eny aminay ianao dia mba teneno mialoha ihany izay mba ahafahanay mikarakara. Eto aloha misaotra an'i Monsieur le Sénateur fa nahafinaritra mihitsy ny fikarakarana. Zay. Ary indrindra indrindra misaotra anareo vahoaka satria ny fitiavana dia azo tsapain-tanana, afaka hita maso fa hitako androany fa tsy miovy maro antsetra fa mifankatia tsika ary miaraka hatramin'ny farany tsika hanova ny tantara sy ny zavatra rehetra atao maro antsetra tompokolahy tompovavy. Rehefa nanontany Monsieur le Sénateur hoe. Rahoviana ianao no ho avy Monsieur le Président? Efa iray volana sy tapany mahery an! Dia niteny Monsieur le Sénateur aho hoe amin'ny le 25, fa tsy 25 ihany fa 25 sy 26 juillet an, volana jolay an, no ho avy any Maroantsetra. Andraso aho fa hanomana hozy izy Monsieur le Président. Roa herinandro lasa izay, niantso Monsieur le Sénateur sy ny fianakaviany hoe Monsieur le Président, Tena aty aminay rehefa volana jolay, rehefa volana aogositra, avy foana ny orana ary nandritra ny folo andro, maraina mandra-paharivin'ny andro, avy dia mitsahatra, avy dia mitsahatra. Ka sao dia afa-baraka aminao izay fa alao mba ataontsika any amin'ny volana septembre any fa any tena sur fa tsy avy ny orana. Dia hoy izy amantsy amin-jareo hoe, Aza manahy ianareo, fa tsy maintsy ho avy any ary tsy ovana ny daty, fa rehefa tonga any ho tahin'Andriamanitra isika, fa tsy ho avy ny orana, io ny porofo fa mibaliaka ny masoandro, tsy avy ny orana, ary tafahoana isika tompolahy tompovavy. Izay ny zavatra teneniko anareo ny hoe, rehefa madio fo, madio saina, na dia betsaka aza mikasa anao ratsy, Tsy hisy hasakana antsika izany fa tsy maintsy mandroso hatrany tsika ary tahian'Andriamanitra amin'ny fampandrosoana an'i Madagasikara sy ny asa rehetra rehetra tsitsika atao eto amin'ny firenena tompolahy. Ny zavatra faharoa dia izao, tamin'izaho taty tamin'ny taona 19 na 2020 izay, nihaona tamin'ireo ray aman-dreny, Betsaka ny taraina hoe Monsieur le Président, izahay ity anie mba efa district e! Izahay ity mbola miankina amin'ny faritra any Analanjirofo. Raha hanao taratasy izay, mandeha mankany Fenoarivo Atsinanana, nefa ora maro na andro maro vao tonga any. Ka aleo izay mba aleo tena. Mba omeo faritra zay Monsieur le Président. Tsy ela akory any namaly fa eny ary hoa fa zao marina zany zavatra teneninareo zany a fa ataontsika faritra ary tsy faritra tsony fotsiny fa ny renivohim-paritany ianareo eto Maroantsetra ary nomena ny faritra Ambatosoa. Zay ny zavatra lehibe. Ny dikan'izay dia izao, tsy makany Fenoarivo Atsinanana intsony tsika, manao taratasy na mandoa hetra, fa eto daholo no atao ny hetra izay azo amin'ny vokatra rehetra, ny ristourne aloa eto amin'ny faritra, ary anaovana fotodrafitrasa ho an'ny tanora, ho an'ny vahoaka, ho eto Maroantsetra, fa tsy makany Analanjirofo an, tsy makany avy any Arivo Atsinanana tsony an, manao taratasy mandoa hetra nareo tompoko. Zao ny zavatra tena nanamarika anah. Nitsidika ny hopitaly teto aho. Tena ontsa ny foko. Hoe zao ve ny hopitaly hitsaboana ny vahoaka eto Maroantsetra? Tsy misy fitaovana, tsy zarizary ary na ny marary ary miditra ao mety vao maika marary. Zay ny teneniko anao, na ny trano fivoahana aza tsy fanao amin'ny tsy fanao anao. Teo ny nametrahantsika ny fanamby hoe tsy mety hoa ny hoe zavatra ohatran'izao ny hopitaly. Ary tena nanaovantsika fanamby satria betsaka aminareo ny marary hoe hanao scanner, mandeha avion mankany Antananarivo. Vola no lany amin'ny frais. Vola no lany satria tsy maintsy mipetraka any amin'ny hotely. Vola no lany satria mbola mandoa vola betsaka. Zao tsika nanamboatra ny hopitaly ary tena anisan'ny hopitaly tena feno fitaovana ary anisan'ny hopitaly manara-penitra amin'ny distrikta rehetra manerana an'i Madagasikara ny hopitaly izay natsangantsika eto Maroantsetra Tompolahy. Maromaro ny hopitaly efa nitokanana fa ny renivohi-paritany ihany no misy scanner. Fa ny hopitaly eto Maroantsetra dia ambarako ho renareo vahoaka rehetra. fa nitsidika anazy zay tao niaraka tamin'ny Andriamatoa Praiminisitra sy Minisitra sy ireo olom-boafidy fa raitra izany scanner mipetraka eto Maroantsetra izany. Tena tsara izany scanner izany. Ny dikan'izany, tsy makany Toamasina, tsy makany Antananarivo intsony nareo manao scanner fa efa manana ny scanner ny mponina sy ny vahoaka ary ny hopitaly eto Maroantsetra tompokolahy tompovavy. Ao anatin'io hopitaly io dia misy bloc opératoire anankiroa, tsy iray an, fa bloc opératoire anankiroa. Misy an, indrindra indrindra ny générateur d'oxygène. Hitanareo tamin'ny nisy covid ireny tsika dia rehefa mila oxygène dia hoentina amin'ny bouteille d'oxygène. Dia zay vao hoentina aty amin'ny hopitaly tonga aty Maroantsetra. Fa zao, ianareo eto Maroantsetra misy générateur d'oxygène ary ny oxygène tonga dia tonga eo andoham-pandriana ny hopitaly, tonga eo andoham-pandriana ny fandriana rehetra ny oxygène izay napetraka eto amintsika. Ary zao ny zavatra lehibe, le générateur d'oxygène io an dia afaka mamely bouteille d'oxygène maromaro ary eto Maroantsetra indray zany zao no handefa ny bouteille d'oxygène makany Mananara, makany Antalaha, makany Sambava satria ankehitriny dia manaraka ny fenitra fitaovana napetraka eto Maroantsetra Toamasina. Ny fanaovana laboratoire d'analyse alaina rà ianao Afaka dimy minitra tonga dia hita hoe inona ny aretina, marary aty ve sa marary raitra dia raitra ny laboratoire napetraka ao amin'ny hopitaly manara-penitra. Ohatran'izany ihany koa teo ianareo raha misy vehivavy renim-pianakaviana teraka ka hoe tsy tonga volana ilay zaza, tsisy fitaovana teto taloha fa zao manana ny couveuse ianareo, manana ny fitaovana rehetra ka ny zavatra tiako ambara, tiako tenenina dia izao, ohatra ny nanaovantsika an'ity kianja ity, ohatra ny nanaovantsika ny hopitaly manara-penitra, no hanovaintsika ny tantaran'ny Mananara, ny hanaovantsika ny tantaran'ny Maroantsetra, satria adino foana ireo distrikta roa ireo hatramin'izay. Fa manomboka izao tsy ady intsony nareo a fa tsy maintsy mandroso a ary tsy maintsy mandroso a ary tsy maintsy miova ity mana tsy maroantsetra ity tompolahy tompovavy. Taloha ny olona tonga teto ny mpitondra tany aoriana tany manao kabary dia lasa mody fa za kosa mifamatotra taminareo tsy miala aminareo a ary hanampy anareo hatramin'ny farany a hanova tanteraka ny tantara sy ny fampandrosoana an'ity Maroantsetra ity tompolahy tompovavy. Mety ve sa tsy mety e? Asio tehaka sy horakoraka maro be ianareo. Andriamatoa Solombavambahoaka, eo ihany koa ianao Monsieur le Sénateur. Izay no teneniko anareo hoe tsika dia manangana, manorina. Tena hitako teo ny lalana eto Maroantsetra. Tena mbola be dia be ny lalam-pasika. Ary lalam-pasika fa tena ratsy e. Tena ratsy. Ka noho izany izao no ataontsika. Andefa orinasa tena matanjaka isika eto Maroantsetra. Ary ny lalana fasika izay lalana simba dia ho ataontsika goudron, ho ataontsika misosa, ho ataontsika malama, satria mendrika fampandrosoana i Maroantsetra. Marina sa tsy marina? Raha mety dia asangano tanantsika rehetra rehetra ary asio kikika mafy be. Zay ny teneniko anareo hoe miasa mafy isika ary fantatro fa matoky ahy ianareo ary za koa miteny aminareo hoe matokisa fa tsy maintsy ataontsika ohatran'io masoandro miposaka io mba ho tonga eto Maroantsetra ny fahazavana sy ny fampandrosoana ka noho izany tsy ho adino intsony Maroantsetra, tsy maintsy mandroso Madagasikara, misaotra tompokolahy, mankasitraka tompokovavy.